Ny 90 isan-jaton'ireo marary tonga manatona ireo hopitaly madinika eto Mahajanga dia voan'ny aretina gripa avokoa ny ankamaroany. Mamely mafy io aretina gripa io amin'izao fotoana izao. Manomboka tama de maro moa be dia be mihitsy le cas-na gripa teto aminay. 19% marary tonga aty dia gripa daholo. Maneho an'ireo signe, izany hoe ireo fisehoan'ny gripa ireo daholo le voalazako tetsy aloha. Ny gripa dia aretina mifindra, raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Amin'ny fotoana fiovaovan'ny toetr'andro sahala amin'izao no tena mampihetsika azy. Azo atao tsara anefa ny misoroka azy io. Ny voalohany indrindra izany, zavatra tena tsara sy mora atao izany dia fihinanana vitamine C. Io vitamine C io izany fanafody avy aty amin'ny dokotera na azo amin'ny alalan'ny voankazo koa izy. Ohatra hoe mandarine, manao citronade par jour, mihinana citronade vera iray, izay ny anti-grippe azo atao. Dia tsy dia tsara koa izany mihinana zavatra mangatsiaka isan'andro, zavatra glacé matetika. Ny ankamaroany dia ny olona somary malemilemy ny hery fiarovana ao aminy no mora andairan'izany aretina gripa izany raha ny fanazavana nomen'ny mpitsabo. Ohatra amin'izany ny zaza. vehivavy mitondra vohoka sy ireo olona efa antitra. Na izany anefa dia mahazo ny olona rehetra ihany ny aretina gripa.